Fa taorian'ny fiakaran'ny vidin-tsolika kosa dia heverina fa hisy fiantraikany izany eo amin'ny fitanterana. Raha ny fanazavana azo teo anivon'ny ministera ny fitaterana androany aloha dia miandry ny fiakaran'ny vidin-tsolika manaraka ny fampiarana ny fanampiana na ny compensation omena ny mpitatitra isoroana ny fiakaran'ny sarandalana avokoa izany. Ratsahivina dia nialiny alahady faharoapolo ny volana jolay lasa teo no niakatra farany vidin-tsolika teto Madagasikara. Hatreto aloha dia mbola mijanona ho 7,704 ariary ny litatra ny gasoil ary 3,903 ariary kosa ny super sans plan araka izany. Mba hisoroana ny fiakaran'ny sarandalana manoloana izay fiakaran'ny vidin-tsolika izay dia misy ny vola natokany ministeran'ny fitaterana omena ireo mpitatitra izay nambarany ministra tompon'andraikitra androany fa miandry indray ny fiakaran'ny vidin-tsolika manaraka ny fampiarana izany raha tokony efa niatra ny volana oktobra lasa teo. Antenaina araka izany fa tsy hisy fiantraikany amin'ny sarandalana ny fiakaran'ny vidin-tsolika izay mananontany alohan'ny farany ity taona ity. Io zany miankina amin'ny fiakaran'ny vidin-tsolika, les compensations zany ny filozofia io dia hoe rehefa miakatra ny vidin-tsolika mba ahafahan'ny mpitatitra mitazona an'ilay sarandalana zany dia misy ny compensation arakaraka ny fiakarana zany. Raha ohatra ka hoe miakatra ariary-zato na hoe zato ny vidin-tsolika dia ohatrohatra izay koa zany compensation omenan'ny mpitatitra mba ahafahana hoe ohatra sy mampihetsika ilay sarandalana. Hatramin'ity taona 2024 ity dia mitentina 10 miliara ariary ny teti-bola natokany ministera ho amin'izany raha toa ka 5.30 miliara ariary kosa ny amin'ny taona 2024. Nomarian'ny ministra mazava kosa nefa fa ireo mpitatitra ara-dalàna ao amin'ny ATT na ny antokon-draharam-panjakana misahana ny fitaterana antanety ihany no mahazo io fanampiana io. Efa 30 taona lasa izay no tapaka ny fiara-miasa teo amin'ny Madagasikara sy Seychelles izany hoe tsy nisiany sidina mivantana teo amin'ny nosy rotonta raha ny nambarany Sylvain de Comarmont consul général ny nosy Seychelles eto Madagasikara. Raha ny nambarana nefa androany dia mahatratra analy ny isan'ireo malagasy monina ao Seychelles raha toka vitsy dia vitsy ny teratany Seychellois eto amintsika. Saingy androany nandritry ny fiaonany tamin'ny ministry ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro dia fantatra fa hiverina ny fiara-miasa eo amin'ny nosy rotonta. Tanjona hoe ny ministra ny ampiakarana ny tandro zantany eto Madagasikara indrindra fa zareo Seychellois izay araka izany ny sidina voalohany ataon'ny Air Seychelles eto Madagasikara ny fahatelo ny volana desambra ho avy. Hatreto aloha dia sidina indroa isan-kerinandro no ataon'ny ity kompania ity dia ny alarobia sy sabotsy izany. Manazava ny mazava-dehibe ny fiverenan'ny fiara-miasa moa ny consul général ny nosy Seychelles eto Madagasikara André Matou Sylvain de Comarmont. Et je pense qu'il est très important de reprendre des relations entre nos îles pour avoir non seulement un échange de passagers. Il faut savoir que personne n'a besoin de visa pour aller aux Seychelles. De même pour Madagascar, donc ça simplifie les échanges. Certainement des échanges d'affaires. On a été jusqu'à présent au niveau de la commission de l'océan Indien, on a été pénalisé par ce manque de transport. On parlait souvent des échanges commerciaux et comment avoir des échanges commerciaux quand on n'a pas de transport ni maritime ni aérien, si avec des arrêts à Maurice ou à La Réunion ou en Afrique du Sud ou au Kenya. Ho any amin'ny faritry Toamasina kosa isika iresaka mikasika ny fandraisana anjara feno dia feno amin'ny fampandrosoana ny fiainana ara-tsosialy izay karakarain'ny orinasa Ambatovy ny mpanao gazety any an-toerana no hitratra ny vaovao misimisy kokoa. Vokatry ny fifanantonana teo amin'ny orinasa Ambatovy sy ny fikambanana ireo mpitaridalana na guide touristique ao amin'ny VOI MMA, AGA, Mitsinjo, Tambatra, Arisa
izay miisa 20 any hoany amin'izao fotoana izao ireto mpitaridalana ireto izay manao ho antonasa izany ao amin'ny valan-javaboary Andasibe dia nisy ny fanamboarana lalana fivezivezena na piste pédestre ao amin'ny parka izay fiasan'izy ireo mirefy eo amin'ny 3 kilometatra sy sasany eo ka izay tena ratsy sy izay mety isakana ny fahafahan'ireo mpizahatany mivezivezy sy tsy ahafahan'ireo mpitaridalana manatotosany asany no tena niaran'izao fanamboarana izao. Akoatran'ny lalana dia nisy ihany koa ny fanamboarana tohatra toy izao miisa 120 ary tetezana fiampitana 10 tahaka ity izay voalaza fa feno rano be tokoa ary tsy ahafahana mandeha mihitsy rehefa avy ny orana. Ireto gida na mpitaridalana ireto no niantoka ny fasika sy ny vatokely ary ny orinasa Ambatovy kosa no niantoka ny fitaovam-piasana rehetra sy ny karaman'ny mpiasa miisa 720 nanatanteraka ny asa nandritra ny 2 volana sy tapany izay marina fa ponina eto an-toerana ihany. Ty piste ty zany a piste pédestre na lalam-pandeha tongotra izy io zany a mpitsidika an'le valan-javaboary dia rehefa mifanatona Ambatovy sy ny mpitaridalana fa hoe hiaraka dia ny fanarahana zany tamin'ity taona ity dia hoe hanatsara izay tsy dia manjary loatra amin'io lalana alea amin'ny mpizahatany io zany. Maro ny tombony azo avy tany izao fotodrafitrasa fivezivezena eto amin'ny valan-javaboary Andasibe ireto izao, indrindra moa fa ho an'ireo mpitaridalana na gida izay marina fa vondron'olona ifotony avy eto Andasibe ihany moa ny ankamaroan'izy ireo. Ny tombony azonay zany anatin'le fahavitanan'le lalana miaranay tamin'ny Ambatovy raha ohatra zany ka vita io lalana io dia mety tsy dia hisy fahasimbana midangana tsoa zany amin'le lalana zay aloha ny voalohany. Manarak'izay ihany koa zany a dia mieritreritra izay fa tsy dia ho betsaka intsony ny fiainan'ny touriste tokony ho avy, tsy ny hoe mbola eritreritra ho avy zany fa ny hoe ohatra fa manana réservation izay makaty nefa noho n'le hoe ratsy ny lalana dia tsy tonga izy dia izay zavatra izay zany a misy fiainana. Iankinan'ny fiveloman'izy ireo arak'izany ny valan-javaboary tahaka ity ka fanirian'izy ireo ny avitan'ny lalana rehetra ato anatiny na dia efa mba misy ahafahan'izy ireo manatsara ny asany ihany azy ny fahavitany izao ampahany amin'ireo fotodrafitrasa eto amin'ny valan-javaboary izao. 590 ariary moa no fidirana ato amin'ity valan-javaboary Andasibe ity ho an'ny teratany malagasy ary 3 alina ariary kosa ho an'ny vahiny. Ny karazana babakoto lehibe indrindra eto Madagasikara antsoina hoe indri moa no tena mampiavaka ny valan-javaboary eto Andasibe. Ary fatan'ny Mahajanga kosa indray dia nisy ny tranga sy nisy io ara-piaramonina voaray avy tany an-toerana mikasika ny fandravana trano natao tao amin'ny village touristique. Ny fahavalo ambin'ny folo ny volana novambra lasa teo no nifampitaona tetsy amin'ny lapan'ny fitsarana Mahajanga be ireo rehetra izay voakasika tamin'ilay olana ara-tany misy etsy amin'ny village touristique. Io fotoana io tokoa mantsy no voalaza fa hitsarana ny raharaha saingy na hemotra fanondrony indray izany izay ho tanterahina amin'ny fahasivy ny volana desambra ho avy io. Raha nidina teny ifotony izahay mpanao gazety niona tamin'ireo vahoaka ny amin'izao olana izao tanan'ny teniny hatrano ny reto farany izay milaza fa tsy omenay ny taninay. Zay moa zany amin'izao mbola zao hitantsika zao niady mbola mandeha zay mbola tsy ala mbola tsy fantatray ny marina zavatra mahagaganay moa zany niadinay araka ny teny zay nataon'ny PDS aminay dia fanjakana araka ny tany nefa ny fahalalana anazy tokony any administratif no ady atao nefa reny première instance ary efa andro mandeha zany aka tribunal dia mbola foana niadinay mandraka androany mitaky ihany koa zay mazolombelona anay aiza zololombelona aminareo mpitondra fanjakana satria zay mandraka androany mbola mpiororona tribunal nay mbola mandeha mbola vinivinana mbola tsy ho vina ny vita nefa zay maheno fampandrenesana hoe hoasorona hoarodana isan'ny teteka malahelo zay tompoko. Araka ny feo farany dia ny fahadimy ambin'ny folo ny volana novambra lasa teo no saika androdanana ireto trano ireto fa tsy totosa izany hatreto tsy mbola miatomboka ny fanamboarana ilay tetikasa lehibe eto amin'ity toerana ity no io olana eo amin'ny andany sy ny ankilany io. Raha ny fantatra nefa ny volana Mey no tokony ahavitana asa mipetraka ny fanontaniana ho tanteraka ihany ve ilay fanamby ho tratra ve ny fepitaona raha androso miemotra ohatran'izao hatrany ireo tompon'andraikitra ny amin'ilay
ilay lalana namboarina ety an-toerana dia mampitaraina maro izy io ankehitriny satria kaonindrika tanteraka ny tany noho ny orana vao andro vitsy fotsiny izay. Ny ahina hoe izy ireo raha tsy miverina mitoy ny fanamboarana dia ho tapaka tanteraka io lalana io ka ho ratsy lavitra mihoatra noho ny teo aloha. Farany kosa any ivelany vaovao trangam-piarahamonina nefa mety hiteraka ady hevitra indray ity zavatra niseho tany Etazonia ity. Tovolahy kely 12 taona indray no maty voatifitry ny polisy tao Etazonia no heverin'ireto polisy reto fanontana basy ity ankizy ity kanefa dia basy kilalao fotsiny ihany no teny an-tanany. Ampamerina ny ady hevitra mikasika ny fitanana basy any Etazonia ity raharaha ity ary ampamerina ihany koa ny ady eo amin'ireo polisy sy ireo teratany mainty hoditra. Izy no Tamir Rice, 12 taona, nodomandry notifirin'ny polisy teo amina toerana filovana ankizy ao Cleveland ao Ohio. Polisy roa no tonga teo an-toerana raha nisy olona niantso an-tariby laza fa misy zaza milalao basy eo amin'ny toerana io ary mampanahy ireo mpandalo. Basy kilalao nefa ny tena an-tanan'ity zaza ity. Raha ny fanazavaan'ny polisy dia tonga teny an-toerana izy ireo ary nangataka ny Tamir anangan-tanana. Tsy nanao izany nefa izy fa vao maika napidina ny tanany aka ilay basy. Teo ny fekibony ilay basy. Rehefa ndeha aka an'io ilay ankizy dia nitifitra indroro polisy ka navoa azy avokoa izany. Anampitrotraka ny ady hevitra ao Etazonia momba ny fananam-basy indray ty raharaha ity fa indrindra ihany koa momba ny fitifiran'ny polisy olon-tsotra. Mbola tsy adino mantsy ilay tantara tao Ferguson nitifirana polisy iray any Michael Brown tovolahy mainty hoditra 12 taona. Mbola izy ny fitsaran'io raharaha Ferguson io amin'ity herinandro ity. Mino fa tsy andeha hamono ankizy kely ny voan'ireo polisy ireo ny Brown. Saingy tena toerana kosa dia nisy fitraikany tamin'ny fanapahan-kevitra izy ireo ny nahamainty hoditra n'ilay ankizy ary izay ny tokony ho resahana maty eto amintsika hoy ity ramatoa mpiaro ny zon'olombelona ity. Niverimberana ny antsony manam-pahefana amin'ny fitoniana ao Etazonia amin'izao fotoana ary nampina ny mpitandro ny filaminana amin'ireo faritra mama ireo. Mbola isy ny trangam-piarahamonina nentinao i Jerry afaka fotoana fohy isany koa ny miteniteny foana toy ny mahazatra hiaraka amin'ny Francis Turbo kosa sika afaka fotoana fohy ao Rinto Kambarotra.